misaotranao jeso malalo tratrizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koamitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irate niavy aminao itoetrabetsakao amponaya koamitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irate niavy aminao itoetrabetsakao amponaya irate niavy aminao itoetrabetsakao amponaya falomerabantsika tsirairay avy indray amty alatsinainy ity tonga eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika ka dia fifaliana hatrany ny mandrainao isy atokantrano izay manaraka izao fandarana izao alohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona anio ary dia hivavaka isika ry andriamanitra tsara indrina izay an-danitra mbola velom-pisaorana anao izahay noho ny amin'ny fitahianao manokana anay tsirairay avy misotro anao ihany koa izay mitaona anay hianatra sy handika ny teninao ho mety izy ianao hiasa ao-pony tsirairay avy indrindra izay manaraka izao fandarana izao anaran'i Jesosy amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe ady tany an-danitra, ady tany an-danitra. Tena nisy ady tokoa tany an-danitra hitantsika ao amin'ny apokalipsy 2:12 ireo mpandray anjara fototra roa anatin'io ady lehibe io dia Mikaela sy ilay dragona. Ilay menarana ela ao izy atao hoe devoly sy satana. Izany ihany koa no ilazana azy eo amin'ny diny fahasivy. Manambara ny lafy toetrany sy ny fomba fiasany manko ireo anaran'ireo. Mikaela kosa no anaran'ilay anjely arkanjely lehibe miady amin'ny satana. Ao amin'ny Jota 2:7 ny atao hoe arkanjely dia filohan'ny anjely no mamaritra azy ary andrian-dehibe indraindray no iantsona any Mikaela. Azontsika ambara fa iray amin'ny anarana maro fiantsonan'i Jesosy ny hoe Mikaela satria voalaza fa iverne tao tany amin'ny feon'ny arkanjely izy. Tsy hoe amin'ny mahanjely no voary tsy akory fa amin'ny mahafiloha mpitarika ny anjely azy. Nanomboka ny ady tany an-danitra satria niaiky ny fanjakana sy ny fahefana ary ny toetran'Andriamanitra i Satana. Mazava loatra fa tsy nandringana avy hatrany ilay mpanohitra azy Andriamanitra. Hitantaratra amin'izany ny toetrany maro-po sady be voninahitra sy be famindram-po izy. Niamafy anefa izany ady izany mandra-pahatonga ny fotoana izay tsy nisiany toerana ho an'ny Satana intsony tany an-danitra. Ambara amin'ny Baiboly fa nazera teto an-tany ny devoly ka nentiny ho teto an-tany koa ilay ady ary dia nihitatra hatreo amin'ny vahoaka an'Andriamanitra ny famelezan'ny Satana. Izao no lazain'ny Baiboly azy manao ilay mpiapanga azy eo anatrehan'Andriamanitsika andro aman'alina. Asongadina ao amin'ny 112 ireo zavatra telo azahoantsika ny fandresena amin'io ady izay atrehantsika io. Dia ny ran'i Jesosy no hoany manavitra antsika marina ny amin'ny fahotantsika. Ny fandresena ny fahafatesana mihitsy izany no azontsika amin'ny fitakiana ny fanavotana amin'ny ran'i Jesosy. Ny fitantarana izay zavatra nataon'Andriamanitra tamintsika dia manampy antsika ihany koa ho velom-pakasitrahana mandrakariva ka tsy ho feno fangidiana ary hanandratra ny fiangonana ankapobeny. Tsy natao hitoka-monina isika koa aoka tsy ho menatra ny ifampahery amin'ny alalan'ny fizarana fanandramana amin'ny mpianakavin'ny finoana isika. Ny fahavononana fohy ny aina noho ny filazantsara dia manambara fanoloran'ny tena tanteraka ao an'Andriamanitra. Marina fa sarobidy ny fiainantsika eto an-tany saingy aoka ho tiantsika lavitra ny fiainana mandrakizay satria izany no mamaritra ny mandrakizay tsika. Dia
aoka ho tsarofintsika zany fa ao anatin'ny ady tokoa isika ary aoka ay an-tany amin'ny azahoantsika fiainana mandrakizay. Dia tsaro fa ny rany Jesosy Kristy irery ihany no hany manavitra antsika amin'ny fahotantsika ary izy irery ihany no itokiantsika. Amen. Afaka isika irainay tsara indrindra eo mbola misaotra anao ny amin'izany fitiavanao zany. Misaotra anao tokoa izay misolo vonay anay ary misaotra anao izay mitaona anay mandrakariva hatsapa fa ao anatin'ny ady tokoa izay ankehitriny ka tsy tokony ho varimbariana, tsy tokony hety ampatoriana, tsy tokony atory ihany koa fa aoka hivonona hiandany aminao, hampiasa an'ireo fitaovana hoety miady tokoa amin'izao andro faran'izao ka aoka hifahatra amin'ny fanangolen'ny devony. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.